Valikafatra avy hatrany ho an'ny maître hianatra. Milaza nareo hoe neutre, tsisy neutralité ianareo. Nanome valikafatra ho an'ny maître Anitra Razafimanantsoa Erzo N tao amin'ny pejiny tao amin'ny tambazotra mpifanerasera Facebook raha toa ka nanambara tao amin'ny fahitalavitra televiziona malagasy na TVM i maître Anitra Razafimanantsoa izay minisy-mpanjakana eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika misahana ny fanavaozana nandritra ny tafatava nataony tamin'ireo mpanao gazety tamin'ny alahady 17 volana desambra lasa teo hoe neutre hono izy araka ity vidéo hitantsika ity. Eto aho zany mitantana ny ministera dia tsy miandanina atsy ny asa. Tezitra mafy Erzo N raha naheno an'io filazany ramatoa minisitra maître Anitra Razafimanantsoa io ary hitantsika mihitsy azy zany araka izao tareny izao sy ny rantina avoakany tao amin'ny tambazotra mpifaneraserana Facebook niaraka tamin'ny lahatsoratra mazava izay somary lava fa vakiako aminareo izy ity toy izao no nambarany tao. Valikafatra avy hatrany ho an'ny maître Anitra Razafimanantsoa dia misy an'io emoji tezitra be io moa. Tsy neutre ianareo ary tsy ho neutre mandrakizay. Tondrozotra na feuille de route ny tetezamita dia tokony voaka avy amin'ny fikaonandoham-pirenena ary io no tokony voaka voalohany ary mametraka mazava ny rafitra mazava hitondrana ny tetezamita izay vao mamoaka PGE programam-panjakana. Teboka faharoa HCC zany efa tsy atokisan'ny vahoaka ary tsy misy hoe ordre constitutionnel satria efa ivelan'ny lalam-pandrenana antsika izao. Teboka fahatelo nanginy izay tamin'io gouvernementa tsy nanontaniana hevitra tanora io fa nareo tao andapany ny atseza tao any ka ministera 20 kanefa tsika hiditra tetezamita sy austérité budgétaire na hoe fitsitsiana. Teboka manaraka tsy ny filoha no anao tombana anareo fa tokony izahay vahoaka saingy tsy omenareo sehatra izahay midika fa miezaka hitazona seza daholo nareo. Ary ny teboka farany ary farany tsy tokony FFKM rery io fa co-organisation io fikaonandoham-pirenena io makany amin'ny fanovana lalàna rehetra. Ndao arenontsika atao anatin'ity video manaraka ity zany zavatra lazainy Erzo N zany. Valikafatra avy hatrany ho an'ny maître hianatra. Milaza nareo hoe neutre, tsisy neutralité ianareo satria nahoana ny fananganana ny gouvernemanta dia nataonareo samy mirery tao andapa-tao ary ny HCC izay nametraka ny rafitra amin'izao dia efa tsy légitime eo amason'ny vahoaka. Na hiteny ary nareo hanaraka ny ordre constitutionnel efa mivoaka efa extra constitutionnel zao tsy tokony misy n'izany intsony. Aleo ivoaka ny feuille de route de la transition. Any amin'ny concertation nationale tokony mamoaka feuille de route de la transition. Aleo verenana ifampiresahana daholo ny rafitra gouvernementa sy ny sita. Rehefa mamoaka feuille de route tsisy an'izany HCC zany hoe voasakana naraka tany-tandalana. Izay ny atao hoe concertation nationale koa. Aleo ivoaka ilay feuille de route fa tsy faly hitazona ny sezanareo fotsiny nareo. Afaka atao tsara tompokony any amin'ny assise concertation an'ny olon-drehetra mametraka ity rangaha ilay feuille de route zao rangaha ny firafitra io tetezamita io tokony feuille de route de la transition voaka voalohany fa tsisy continuité ny zavatra teo aloha zany zay vao mandeha amin'ny programme général de l'État fa nareo tetazona ny sezanareo tsy neutre ianareo tompoko tsy neutre. Nisy ireo nisaotra azy fa mahita hoe marina ny teniny fa azo lazaina ihany koa hoe maromaro ihany anefa no tsy niombon-kevitra tamin'ny tenin'ny Erzo N tao amin'ny Facebook iny. Ohatra amin'izany reto fanehoan-kevitra an-tsoratra vitsivitsy reto. Tao moa ny tonga dia nisy niakatra be hoe feuille de route PR inona ary mitady tetezamita koa fa angaha tsy roa taona no nomenan'ny président Mikael dia manao fanovana-dravitra sy fifidianana amin'izay roa taona izay dia vita izay dia efa fitondrana hafa no eo. Itony banditony koa vao manao politika dia efa resaka seza ny mahasarotiny azy. Miala tsiny lesy zandry fa tsy nisy lanjany tamin'ny zandarma raha ela io aza miseho solotenanay tanora fa tsy nanolotra soloteny zahay. Kay moa izay Gen Y. Efa nahazo fahalalahana izao, aleo irediredy izay te hiteny eto amin'ny FB mitoy ny asareo fondation olona manana traika efa nandala ny lalàna fa tsy manaonao foana ireo. Nisy ihany koa no nametra-panontaniana lava dia lava hoe nga moa tsy ilay HCC no nanome ilay fahefanan'ny colonel sy nametra ny fahefany sy ny fotoana extra constitution ve zany io? HCC efa tsy légitime
Ngatsy ny legalité ilay nitadiavina teto tsy ampiletika ny aide budgétaire ary indrindra ny reconnaissance. Voambolana natao nalaza tato ato ty feuille de route de la transition ty, nefa ianao ihany no milaza fa tokony ilay concertation no mamoaka azy ka mandrapahan'izay inona zany no tokony ilazana ilay PGE teo raha voambolana no manahirana sa ilay esprit an'ilay hoe administration sa tsy tokony nasiana LFI koa dia ahoana ny tantanana ilay volam-panjakana mandrapahan'ilay concertation ihany koa tokony ho iza siza akoatra ny ao an-dapa moa zany no anendry ministra sa iarahana koa amin'ny vahoaka izavy sa nentina nandrify azy antsika dia nanatitra CV. Farany ny politika sy ny neutralité tsy miray lalàna tanteraka ao anatin'ny tany républicaine angamba mitranga tahaka izao lalovan'ny firenena izao, misaotra tompoko. Tao ihany koa no niteny hoe zao hoe tsy vitanareo lesy matoa ny raisiny andrarezina anatra sy afatra tsy vitan'ny torapony fitantanana firenena fa tsy maintsy mila politika ka andana aloha mianatra tsara science politique dia mirotsaha avy eo. Mbola maro dia maro ny fanehoan-kevitra tao amin'ny vidéo nataony ao fa tsy afaka niovakiana eto daholo moa zany fa ny fanazavana nentiny maître Anitra Razafimanaantsoa tao amin'ny televiziona malagasy dia hoe tsy miandanina atsy na atsy izy amin'ny mahampitantana ministera ny tenany ary teny erana sy maharesy lahatra ihany koa no zavatra tanterahany. Efa fantatsika rehetra ihany koa fa mpikambana mahery fo ao amin'ny antoko politika tiako Madagasikara ty ministra misahana ny fanavaozany ity ka izay no nahatonga ny mpanao gazety nametra-panontaniana indrindra manoloana an'izany neutralité zany. Ny valiny avy amin'ny maître Anitra Razafimanaantsoa dia hoe mila mampiseho neutralité ny ministera ary mila mampiseho modelin'izany tsy fiandaniana izany ihany koa. Izay zavatra mety sy tokony atao ihany no atao ary mampiseho ny mangarahara mandray andraikitra satria izay no ahafahana mitondra ny fanavaozana izay tsy hitoviany hery na hevitra aminy. Eto azy zany mitantana ny ministera dia tsy miandanina atsy ny azy eto samy hita daholo tsika ary samy fantatra an'izany tsy hoe andeha hoe ty misy baiko hoentina avy any amin'ny fitondram-panjakana dia tsy maintsy tanterahana fa tsy manana zo ary tsy hanao an'izany ny ministera fa dia averiko ihany hoe teny erana zay maharesy lahatra izay ihany ny zavatra tanterahana. Miresaka izay indrindra ianao raha matoa misy mpanjakana neutralité ho ianao a fantatry ny fatampoko fatam-pirenena hoe avy amin'ny antoko avaiza maître Anitra Razafimanaantsoa zay manahoana amin'izao ny fifandraisanao amin'izay antoko ny ainganao zay tao amin'ny sehatra politika mbola ao anatiny ve ianao? Araky ny zavatra teneniko teo zany hoe ministera mila mampiseho neutralité ty ministera ty ary mila mampiseho ihany koa modèle nito neutralité tsy fiandaniana amin'ny atsy na amin'ny akaviana ny akavanana na aiza. Mila mampiseho ihany koa ny objectivité ianao zany hoe zao ny zavatra tokony mety azy sy tokony atao dia izay no atao ary mampiseho ihany koa modèle ihany koa satria izay ny ao anatin'ny fanavaozana ihany koa ny resaka mangarahara transparence ny ao ihany koa anatin'izay ny fandraisana andraikitra responsabilité zay zany rehetrarehetra zany modèle ianao zay ny teneko teo hoe anao fanavaozana isika teo hoe vonona veny amin'izany fa tsy maintsy mipetraka amin'izay ary zay no antony iveriko ny safidianana amin'ity toeranyity. Nisy ny nanolotra dia nisy ny nanendry. Ny premier ministre nanolotra ny filohan'ny fiadidinan'ny replika sy miaraka amin'ireo mpanolotsaina avo ny fiadidinan'ny replika ireo no nanendry ny ara-nidinika dia izay no antony ametrahana dia zareo no mahafantatra tsara zany hoe atraiza zay neutralité ko zay atraiza ny fatokisana entina eto amin'ity fanatanterahana ny asa ty atraiza le traikefa zay azo tao anatin' izay satria ny akamaroany tsy hoe ny akamaroany ny ministra ny mpikambana amin'ny gouvernement tange nisy antony daholo nandraisana an'ireo hoe misy ny antony mety compétence maro samihafa ny capacité fa misy zavatra hafa ihany koa zay nanendreo nanendry ihany no mahafantatra anazy. Manao kosa raha matoa misy mpanjakana ny fe-potoana ahafahana manatanteraka. Ka inona marina ary ny fanavaozana tiana entina fanontaniana isan'ny napetraka ireo mpanao gazety tamin'ny maître Anitra Razafimanaantsoa zany. Ny fanavaozana resantsika hoy ny ministra Anitra Razafimanaantsoa dia ny zavatra rehetra mihitsy no mila avaozina na ny toe-tsaina
na ny fihetsika andavanandro na ny raharaham-panjakana rehetra mihitsy ny lafiny rehetra mihitsy dia mila fanavaozana eto Madagasikara kanefa misy fetrany ihany izany fa tsy hoe na misy zavatra efa tsy mety aza dia mbola atao avokoa tsy fanavaozana zavatra ratsy ny fanavaozana hoy izy. Misy hoy izy ny fanovana rafitra ary misy ihany koa ny fanavaozana ny lalam-pandrenana ary ny lalàna mikasika ny code électoral satria hiditra amin'ny Repoblika fahadimitsika izao ary misy zavatra marobe takin'izany ka mbola lava dia lava ny lalana mitondra makany amin'izany hoy izy. Izay indray ary ny mahakasika ny resaka iny mankasitraka antsika rehetra izay andehanao hatramin'ny farany azadino misabone amin'ny chaîne Roatelo sy manao j'aime ny vidéo dia amin'ny manaraka indray. Ny resaka fanavaozana resantsika io midadasika be, tena midadasika be ary rehefa tena mijery isika dia hoe ny zavatra rehetra mila vaozana daholo, mila fanavaozana daholo, tout est à refonder, na ny toe-tsaina na ny fihetsikitsika andavanandro na ny raharaham-panjakana na ny zavatra misy izay hitantsika rehetrarehetra any anatin'ny ministera rehetrarehetra any, ny any amin'ny hôpitaly, ny any amin'ny fahasalamana, ny any amin'ny fanabeazana, lafiny rehetrarehetra dia tsy maintsy anaovantsika fanavaozana daholo kanefa dia izao hoe tsy maintsy nasiana cadrage izy io, ny dikany hoe fanavaozana tsy fanaovana zavatra ratsy fa dinitsy izany hoe miavao zany makany amin'ny zavatra tsara kokoa zany. Ny zavatra ngezabe anankiray efa nyteneniko hatrainy am-piandohana toy iaho hoe lasa institution anankiray ny kolikoly, ny corruption. Io voakasika an'io daholo ny rehetra programme de mise en œuvre izay novelabelarin'ny Prime Ministre iny dia mazava tsara hoe fanavaozana ifotony fa tafiditra ao anatin'izay ny fanovana sy ny fanentanana ny olona araky ny toe-tsaina, ny fomba fanao, ny adin'ny kolikoly, ny misy rafitra izay ilana fanovana, misy ny fanovana rafitra fa misy ihany koa fanovana ary izay ny efa rahantsika tsy maintsy efa rahantsika satria izay ny taky ny olom-pirenena ny vahoaka izay ny tolona misy ny fanavaozana ny lalam-pandrenana ary rehefa miteny fanavaozana isika dia fanovana satria hoe andehany amin'ny 5e république isika dia misy zavatra be deaibe takiny izay fa ao anatin'izany koa ny fanovana zany amin'izay lafiny izay zany dia hoe raha ohatra ka makany amin'ny 5e république isika dia tena le lalam-pandrenana mihitsiny no miova tanteraka mihitsy marina fa misy ny standard tsy maintsy arahana amin'ny lalam-pandrenana fa tsy le lalam-pandrenana izao intsony fa tena iadikevitra ary anaovana teny arahana any amin'ny concertation nationale ny lalam-pandrenana toy izany koa ny lalàna mahakasika ny code électoral fa melohan'izay fanavaozana izay alohan'ny tongavantsika any amin'ny fikonan-doam-pirenena dia mbola misy processus lavabe vao tonga any